Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 25 mey 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 26 mey 2024 amin'ny enina ora maraina. Foana avokoa ny filazana fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra ho an'ny morontsiraka izay naharay izany. Etsy andanin'izany kosa dia hikorontana hatrany ny toetry ny andro eny an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'i Madagasikara noho ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Hahery araka izany ny ranomasina ao amin'ny androany 24 mey 2024 manomboka eo Toamasina hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Fitandremana miloko mena ny eo anelanelan'i Toamasina sy ny tanjona Bobaomby ho amin'ny fampitandremana momba ny alon-drano. Entanina hatrany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona misitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana malefaka any avaratr'i Manakara, andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa dia 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia hibaliaka be ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra ary hisy ny alodrano avy any atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akabo, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Akabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mahajanga. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra, hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, hahery indraindray. Ny haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray faingo dimy metatra.